Bonjour monsieur le directeur. Fantatrao tsara angamba fa heloka na dia tsy lalàna aza ny anaranao ato. Heloka ny fandrahonanao olona ho faty. Fantatrao tsara angamba izany. Ary mbola fantatrao ihany koa fa heloka ny firaisana tsikombakomba na mivantana io na ankolaka amin'ny fikasihan-tanan'olona. Fantatrao sa tsy fantatrao e? Ohatran'ny mihainohaino fotsiny ianao. Hay fantatrao fa raràn'ny lalàn'ity sekoly ity ny famaliana na fikasihan-tanana mpampianatra indrindra fa ato anatin'ity faritry ny ity sekoly ity. Hay, izao ary izy. Vakio tsara ny tsipifehezana ao anatin'ny karne anao mikasika ny fitondran-tena. Fa indrindra ny tsy fahazahoana mamaly na mikasi-tanana mpampianatra ato anatin'ny faritry ny sekoly. Ary dia ampio an'izao ny ao anatin'ny karnenao ao, na ivelany na ato anatin'ity faritry ny ity sekoly ity. Fa dia tsy azo atao ny mikasi-tanana mpampianatra fa indrindra fa ny directeur. Izay ary no izy fa mahazo mivoaka ianao.